الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. حذر سبحانه وتعالى في آيات كثيرة من القرآن من الفساد والإفساد، وأخبر جل وعلا أنه لا يحب الفساد ولا يحب أهله. قال الله تعالى: والله لا يحب الفساد. وقال الله تعالى: والله لا يحب المفسدين. وحذر جل وعلا من الإفساد في الأرض بعد إصلاحها. قال الله تعالى: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. Mes chers frères et sœurs, nous sommes toujours dans le mois de ربيع الأول, le mois que le prophète Mohammed صلى الله عليه وسلم fut né. C'est un mois qu'Allah سبحانه وتعالى a choisi pour que notre bien-aimé prophète Mohammed صلى الله عليه وسلم arrive dans ce monde. Et bien sûr, chacun de nous doit se demander combien d'amour nous avons pour le bien-aimé prophète Mohammed صلى الله عليه وسلم. Et cet amour-là doit être approuvé par l'enseignement que le prophète Mohammed صلى الله عليه وسلم a laissé, en commençant par suivre la parole d'Allah سبحانه وتعالى et en prenant comme modèle notre bien-aimé prophète Mohammed صلى الله عليه وسلم dans toute notre vie. Et vraiment, mes chers frères et sœurs, quand on passe dans ce mois, on voit que notre faiblesse est là à propos de notre amour vis-à-vis de notre bien-aimé prophète Mohammed صلى الله عليه وسلم. Parce que on dit que celui qui aime écoute son bien-aimé. On dit aussi que celui qui aime suit ce qu'on lui dit. Alors aujourd'hui, si nous tous nous disons que nous aimons notre bien-aimé prophète Mohammed صلى الله عليه وسلم et que nous ne suivons pas ce qu'il nous a enseigné, donc c'est tout à fait le contraire de l'amour. Donc à nous, mes chers frères et sœurs, de voir, d'augmenter cet amour pour notre bien-aimé prophète Mohammed صلى الله عليه وسلم. Déjà, on connaît que on ne peut pas être un bon musulman, on ne peut pas être un musulman complet, on ne peut pas être un musulman si on n'aime pas le prophète Mohammed صلى الله عليه وسلم plus que tout notre membre de famille. Donc, à nous de voir, mes chers frères, qu'est-ce qu'on doit faire pour augmenter cet amour de notre bien-aimé prophète Mohammed صلى الله عليه وسلم. Parce que sans cela, sans suivre notre bien-aimé prophète, nous ne sommes pas un bon musulman et nous n'allons pas arriver loin, mes chers frères et sœurs. Rahalahy sy ranabavy hajaina, mbola anatin'ny volana ربيع الأول isika, ny volana izay nifidiny Allah سبحانه وتعالى ho an'ny ahaterahan'ny mpaminanintsika Muhammad صلى الله عليه وسلم. Ka isika amin'izao volana izao dia mifampanontany tena na manontany tena antsika hoe aiza ho aiza ny fitiavantsika an'izany mpaminanintsika Muhammad صلى الله عليه وسلم izany, satria araka ny fantatsika fa ny fitiavana an'io mpaminany Muhammad صلى الله عليه وسلم izy dia anisan'ny fotom-pinonatsika. Tsy mpino marina isika raha tsy mitia ny mpaminany io mihoatra ny fianakaviantsika rehetrarehetra, manomboka amin'ny ray sy reny miafara amin'ny zanak'olombelona rehetrarehetra. Ka anjaratsika manontany hoe inona mba ezaka ataotsika amin'ny fitomboany zany fitiavana ny mpaminany Muhammad صلى الله عليه وسلم izany, satria araka ny fiteny hoe ny olona mitia zany manaraka ilay tia. Fiteny ihany koa hoe ny olona mitia izany dia tsy mandaha. Ny zavatra lazain'ilay olon-tiany. Ka isika raha manontany tena amin'ny vatan-tenantsika tsirairay, hoe mba mifanaraka ve amin'ny fampianaran'ny Mpaminany Mohamad sallallahu alaihi wasallam ny fiainantsika? Mba mifanaraka ve ny fitondran-tenantsika amin'ny fiainan'ny Mpaminany Mohamad sallallahu alaihi wasallam? Dia ho hitantsika ny valiny fa somary fanalavitra ihany amin'izany olo lazaintsika tiana ary ilay olona tsy maintsy tiavintsika izany. Mes chers frères et sœurs, aujourd'hui nous allons parler de façade. Le façade, c'est semer le mal ou le mauvais dans ce monde. Allah subhanahu wa ta'ala, il a envoyé les prophètes. Il a envoyé les prophètes pourquoi? Pour faire le islah, c'est-à-dire pour mettre au point ce monde dans tous les domaines. Allah subhanahu wa ta'ala, il a envoyé le prophète pour que les êtres humains vivent bien, pour que les êtres humains savent qu'est-ce qu'ils doivent faire et qu'est-ce qu'ils ne doivent pas faire, pour que les êtres humains savent comment travailler, pour que les êtres humains savent comment amener une famille, pour que les êtres humains savent comment, c'est-à-dire adorer Allah subhanahu wa ta'ala. C'est pour cela, Allah subhanahu wa ta'ala dit dans le Coran: وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا. Dans le سورة الأعراف, verset 56. وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit de faire attention, de ne pas semer le mal, de ne pas éparpiller les mauvaises choses après que le prophète ont passé sur ce monde. N'éparpillez pas les mauvaises choses. وَلَا تُفْسِدُوا. Ne faites pas les mauvaises choses et ne éparpillez pas ces mauvaises choses-là que nous allons voir tout à l'heure, quelles sont parmi ces mauvaises choses qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous dit de faire attention. Et on sait très bien aussi que Allah subhanahu wa ta'ala n'aime pas, il a dit dans les Saint Coran qu'il n'aime pas ceux qui éparpillent le mal, ceux qui éparpillent ces mauvaises choses. Allah a dit dans le Coran: وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادِ. الله لَا يُحِبُّ الْفَسَادِ. Allah n'aime pas les mauvaises choses. Allah n'aime pas qu'on éparpille ces mauvaises choses. Et dans un autre verset, Allah subhanahu wa ta'ala dit: وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ. الله لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ, ceux qui éparpillent les mauvaises choses. Allah subhanahu wa ta'ala ne les aime pas. Aujourd'hui, et nous allons voir tout à l'heure avec les exemples, qu'aujourd'hui, peut-être que nous ne faisons pas le mal. Peut-être que nous ne participons pas, c'est-à-dire dans les mauvaises choses. Mais nous avons toujours un tort vis-à-vis d'Allah, parce que quand les prophètes sont venus sur cette terre, ils n'ont pas seulement eu une seule mission, c'est-à-dire seulement d'éparpiller le bien et de faire le bien, mais ils ont eu aussi une autre mission, c'est de faire quoi? C'est d'empêcher aussi le mal. C'est d'empêcher le mal de s'éparpiller. C'est d'empêcher les mauvaises choses de ne pas que les autres le commettent. Rahalahy sy ranabavy hajaina, resadresaka antsika androany dia momba ny faharatsiana sy ny fanaparitana ny zavatra ratsy. Ny faharatsiana sy ny fanaparitana ny zavatra ratsy. Allah subhanahu wa ta'ala nandefa an'ireo mpaminany rehetrarehetra reo. Misy antony izany, satria tiany Allah subhanahu wa ta'ala ho lavitra, ilavitra ny fanaratsiana ny zanak'olombelona, ilavitra any zavatra ratsy ny zanak'olombelona sy ampiely an'izany. Zay mahatonga ny Allah anatin'ny Qur'an milaza amintsika amin'ny suratul An'am, amin'ny suratul A'raf, milaza Allah subhanahu wa ta'ala amin'ny suratul A'raf hoe aza simbatinareo itsony ny zavatra eto ambony tany efa namboarina, aza simbatinareo itsony ny fiainana efa mety, aza simbatinareo itsony, satria isika zanak'olombelona rehetrarehetra reo miaiky, manaiky, isika rehetra reo manaiky fa ny fiainana mora, fa isika no nankasarotra azy. Ny fiainana mora, fa isika no nankasarotra azy. Rehefa miteny Allah: اقرأ ما تيسر منه, vakinareo Qur'an, tsy vakinao Qur'an, de lasa mafy fonao, de eo am'izay anao gaga hoe: ah, maninona mafoko? Mafy tahaka ny vato, efa tsy mahay malahelo, efa tsy mahay mitia, efa tsy mahay mahatsoara ny mahatsiaro an'i Allah. Satria ny fiainana namorain'i Allah nandefasan'ny Mpaminany retraretra mba hanamora, hanazava amintsika ny fomba fitondran-tena, hanazava amintsika ny fomba fiainana amin'ny fiarahamonina, hanazava amintsika ny fomba fiarahamonina, ny fomba famarotana, ny fomba fandraharahana, ny fomba retraretra. Kanefa isika rehefa tsy manaraka dia mazava loatra amin'izay fa hitantsika sarotra ny fiainana. Ka izay mahatonga an'i Allah subhanahu wa ta'ala miteny. Izany hoe ny fiainantsika izany tena marina tsy sarotra fa nakasarotintsika. Ny fiainantsika tsy hoe tsy mazava fa namaizanintsika. Itsika mihitsy no namaizina azy. Ny fiainantsika izany tena marina efa milamina, namboarin'i Allah, nandefasan'i Allah ireo Mpaminany, fa isika mihitsy izany no nankasarotra azy io. Dia Allah subhanahu wa ta'ala mila hilaza amintsika amin'izay, ny fiainana efa milamina, ny fiainana efa tsara, aza simbatina intsony. Ho hitantsika ireo zavatra izay manimba an'izany fiainana izany rehefa avy eo. Manaraka an'izay Allah subhanahu wa ta'ala mbola miteny. La yuhibbul mufsidin, tsy mankatia an'ireo olona mampiely ny zava-dratsy Allahu subhanahu wa ta'ala dia tsy mankatia an'ireo olona mampiely ny zava-dratsy. Izay mahatonga anah niteny teo fa ireo mpaminany ireo tsy nirahany Allahu subhanahu wa ta'ala hoe manaova fotsiny asa tsara, manaova fotsiny asa soa dia vita amin'izay fa mbola nirahany ihany koa hanakana an'ireo ratsy tsy hiely. Izay izany mission nampanaovin'i Allah an'ireo Mpaminany ary mission antsika zanak'olombelona. Allah subhanahu wa ta'ala mbola milaza indray, La yuhibbul fasad, tsy mankatia ny zavatra ratsy. Ny zavatra rehetra ratsy izany tsy mba tian'i Allah subhanahu wa ta'ala ka tsika izany tokony hitandrina amin'izay zavatra izay. Wa da'a Allahu jalla wa ala ibadahu ila al-itti'adhi wal-i'tibari bi ahwali al-umami as-salifa. وما أحله الله بهم من عواقب وخيمة ونهاية أليمة. قال الله تعالى: فانظر كيف كان عاقبة المفسدين وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. ونهى الله جل وعلا أن يتبع كل مفسد وطاعته. قال الله تعالى: ولا تتبع سبيل المفسدين. وقال الله تعالى: ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. وذكر سبحانه وتعالى نماذج من أحوال الأمم السابقة دعوة للعباد لأن يتعظوا ويعتبرون في آيات كثيرة في القرآن. ومن ذلكم قوله جل وعلا عن قوم فرعون: فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. Donc, mes chers frères et sœurs, Allah subhanahu wa ta'ala a répété le mot فساد, les mauvaises choses, ou bien le مفسدين, ceux qui éparpillent les mauvaises choses dans ce monde. Alors Allah subhanahu wa ta'ala nous a dit de regarder, ou bien d'apprendre, ou bien de lire les histoires de ceux qui sont arrivés avant nous, ceux qui nous ont précédés. Regarde comment Allah subhanahu wa ta'ala, après qu'ils ont fait le فساد sur le دنيا, après qu'ils ont éparpillé de mauvaises choses, Allah subhanahu wa ta'ala nous incite dans le Coran, il nous dit: فانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. Regardez, analysez, imaginez, pas imaginez, analysez et regardez et apprenez comment Allah subhanahu wa ta'ala a donné des punitions sévères à ceux qui étaient مفسدين, à ceux qui ont éparpillé les mauvaises choses. وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. Allah subhanahu wa ta'ala veut nous dire que ceux qui éparpillent les mauvaises choses, ceux qui font le mal et qui éparpillent le mal, ils ne seront jamais et ils n'auront jamais le bien avec Allah subhanahu wa ta'ala. Ils n'auront pas le succès avec Allah subhanahu wa ta'ala. Et aussi, pas simplement cela, Allah subhanahu wa ta'ala nous a dit encore de faire attention. وَلَا تَتَّبِعْ سَبِيلَ الْمُفْسِدِينَ. C'est-à-dire quand nous voyons quelqu'un, c'est une personne qui a l'habitude d'éparpiller le mal. C'est une personne qui a l'habitude d'éparpiller les mauvaises choses. Alors, لا تتبع سبيل المفسدين, ne suivez pas ce chemin. Ne suivez pas le chemin de celui qui éparpille le mal. Ne marche pas avec ceux qui éparpillent le mal. Ne soyez pas amis avec ceux qui font le mal. الله سبحانه وتعالى nous a dit cela. ولا تتبع سبيل المفسدين. Pas simplement cela. الله سبحانه وتعالى dit encore: ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض. Et n'exécutez pas et ne suivez pas la parole ou les enseignements de ceux qui éparpillent le mal dans ce monde, de ceux qui font le mal dans ce monde. ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. Et aussi الله سبحانه وتعالى a donné des exemples dans le Coran, comme on a dit tout à l'heure, de ceux qui ont fait le فساد et ceux qui ont éparpillé le فساد dans ce monde, ceux qui ont éparpillé le mal dans ce monde. الله سبحانه وتعالى a dit dans le Coran, dans le سورة الفجر, فَأَكْثَرُوا فِيهَا الْفَسَادِ. Allah a témoigné qu'il y a des gens qui sont venus dans ce monde, ils ont vraiment, c'est-à-dire fait le maximum de mal, et pas simplement cela, mais ils ont éparpillé aussi le mal. فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. Et à partir de cela, la colère d'Allah, la punition d'Allah سبحانه وتعالى a descendu pour ces gens-là. Pourquoi? Parce qu'ils faisaient le فساد, ils éparpillaient le mal. Ils éparpillaient le mal. Aujourd'hui, nous, communauté musulmane, bien sûr, الله سبحانه وتعالى nous a ordonné: وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ. Ce que je venais de dire tout à l'heure, c'est que nous n'avons pas une seule mission, c'est-à-dire ordonner seulement le bien, mais aussi empêcher le mal. Hein, empêcher le mal et de ne pas faire le mal et d'empêcher le mal pour qu'il ne s'éparpille pas. Rahalahy sy ranabavy hajaina, araka an'izany dia ireo olona mpanao ratsy eto ambony tany sy ireo olona mpanimba na mpampiely an'izany ratsy izany dia nilazainy الله سبحانه وتعالى izy ireo be imbetsaka anatin'ny Coran, ary izany filazany الله سبحانه وتعالى momba an'izy ireo anatin'ny Coran imbetsaka izany midika amintsika ny tokony hitandremantsika, ny tokony tsy hanaovanaovantsika fahatany, ny tokony hahaizantsika miaina. Zay mahatonga ny الله سبحانه وتعالى anatin'ny Coran milaza sy mampatsiahy hoe mba jerenareo sazin'ireo olona izay nanao an'izany haratsiana tsy nampiely an'izany ratsy izany, jerenareo, ianaranareo ary dininareo lalina izany andian'olona nanao ratsy sy nampiely an'izany ratsy izany. Ary الله سبحانه وتعالى tsy vitan'izany, mbola mampitandrina antsika ihany koa hoe aza manaraka ianareo lalan'ireo olona izay mpanao ratsy sy mpampiely ratsy izany, ary aza inonareo mitenin'izy ireo. Zany hoe isika voarara tsy ho namana ary tsy hinamana amin'ireo olona izay mpanao ratsy sy mpampiely an'izany ratsy izany, ary isika dia tsy manaraka koa tenin'izy ireo, satria amin'ny fanarahantsika tenin'izy ireo dia tahaka ny manampy an'izy ireo ampiely an'izany ratsy izany. Ary hitantsika fa anatin'ny Coran الله سبحانه وتعالى nanome ohatra maro amin'ireo olona manao an'izany ratsy izany, ary zay mahatonga ny Allah nilaza hoe misy andian'ny vahoaka izay nanao an'izany ratsy izany ary betsaka nanao nataony tamin'izany haratsiana izany, ka tezitra الله سبحانه وتعالى ary nandefasany izany saziny izany ireo vahoaka izay voalaza ao anatin'ny Coran ireo. أيها المؤمنون عباد الله، والإفساد ضروب كثيرة وأنواع عديدة، أخطرها وأشنعها الإشراك بالله واتخاذ الأنداد مع الله ونشر البدع والأهواء، فإن ذلك من أعظم الفساد في الأرض، بل هو أعظمه وأشنعه. وفيه قال الله تعالى: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها، أي بعد أن أصلحها جل وعلا ببعثة نبيين دعاة إلى توحيد الله وهداة لعباد الله ومرشدين إلى كل حق وفضيلة. ومن الإفساد في الأرض عباد الله السحر بأنواعه، فالسحر آفات عظيمة وبلاء خطير، وتعاطيه فساد عريض في الأرض. قال الله تعالى: فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. Mes chers frères et sœurs, maintenant nous allons voir quelques exemples des mauvaises choses. Quelques exemples de ces mauvaises choses qu'Allah سبحانه وتعالى nous a dit de faire attention, de ne pas les publier, de faire attention, de les empêcher de se publier. Parmi ceux-là, parmi les plus graves de tout cela, c'est الإشراك بالله, associer Allah سبحانه وتعالى. Associer Allah سبحانه وتعالى parmi les mauvaises, des mauvaises choses. On ne doit pas être une personne qui aide que ça éparpille. Nous sommes le peuple de Mohammed صلى الله عليه وسلم qui appelle vers le توحيد, qui appelle vers l'unicité d'Allah سبحانه وتعالى. Donc nous, on n'est pas excusé pour dire que non, ceux qui veulent entrer dans l'islam, qu'ils rentrent, et que ceux qui ne veulent pas rentrer, ils ne rentrent pas. Nous, on ne dit pas comme ça. Nous, on dit, الحمد لله, nous sommes des musulmans et nous croyons en Allah unique et nous allons appeler tout le monde vers cette croyance en Allah سبحانه وتعالى et au prophète Mohammed صلى الله عليه وسلم comme dernier prophète. Donc c'est pour cela qu'on dit parmi les mauvaises choses les plus dangereuses. On sait très bien que lorsqu'il y a une personne qui meurt dans le شرك بالله, on sait bien qu'il n'ira jamais au paradis. C'est pour cela, nous, الحمد لله, et on espère, nous sommes déjà musulmans, nous avons embrassé l'islam, nous avons suivi l'islam, mais simplement, nous avons toujours le souci pour que les autres aussi embrassent l'islam, pour que les autres aussi iront au paradis, pour que les autres aussi, c'est-à-dire, quand il adore un seul Allah, l'unique Allah سبحانه وتعالى. Donc ça, c'est parmi les plus graves des mauvaises choses. Donc nous, il ne suffit pas de dire que nous sommes musulmans et c'est bon. Non, on doit absolument faire tous nos efforts, c'est-à-dire d'empêcher que ces شرك-là s'éparpillent. On sait très bien que ces شرك, en ce moment, il y a beaucoup de façons que ça s'éparpille. Parmi nous à Madagascar, il y a beaucoup de façons que le شرك, ça s'éparpille. Hein, déjà, on a cité un parmi ceux-là, c'est السحر, c'est-à-dire la sorcellerie. La sorcellerie, on voit qu'aujourd'hui, c'est malheureux de voir qu'il y a beaucoup de musulmans qui vont voir un sorcier pour demander quel est le bon jour, pour lui demander comment il faut faire quand il a un problème, pour lui demander quel est le bon jour, tu lui demander comment, c'est-à-dire résoudre son problème. Et il ne faut pas oublier, quand vous avez approché un sorcier, vous n'êtes plus musulman. Vous n'êtes plus musulman. C'est pour cela que associer Allah سبحانه وتعالى avec autre chose, c'est parmi les mauvaises choses. Et quand vous vous approchez d'un sorcier, n'oubliez pas que vous êtes en train de détruire votre foi vous-même et votre famille. Parce que votre famille va savoir que vous étiez parti voir un tel et contacter un tel et suivre la méthode d'un tel. Alors c'est comme si que vous avez emmené toute votre famille dans le chemin de جهنم, dans le chemin de l'enfer. Et c'est très très grave, mes chers frères et sœurs, parce que la vie dans ce monde est limitée. Nous avons encore une autre vie pour toujours, qu'Allah سبحانه وتعالى nous accorde le جنة. Lalahy nampaviajaina hijery amizay tsika zao inona avy ireo zavatra ratsy sasatsasany amin'izy ireo hotanisaintsika alohan'ny hafarantsika amaranantsika ny khotba. Voalohany amin'izany dia tsara ny hafantarantsika fa izy ireo maro de maro ary ny tena loha laharana amin'ireo zavatra ratsy, ny tena lohany amin'ireo zavatra ratsy dia ny fanambarana ny Allah sy fanompona zavatra hafa ankoatra ny Allah سبحانه وتعالى. Ireo ny zavatra tena ratsy ary izy io am'izao fotoana zao misy maro karazany. Zany hoe ianao mety milaza hoe zany tsy manompo sampy, ianao mety milaza hoe zany tsy manompo afa-tsy tompo Allah, kanefa le fihetsika anao sy le zavatra anao ataonao andavanandro hita fa ianao io zany efa tsy anatin'ny finoana islam tsolo. Anisan'izany le voalazantsika teo dia ny fanatonanao an'ireo mpimoasy, ny fanatonanao an'ireo mpimoasy, ny fanatonanao an'ireo olona mpanao tromba, ny fanatonanao. An'ireo olona izay milaza ny tenany fa mahay ny ho avy dia manala anao tanteraka anatin'ny finoana islam izany zavatra izany ka zava-dehibe, zava-doza ny fanambarana ny sy fanompoana zavatra hafa ankoatra ny Tompo Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa min al-ifsad fi al-ard ir'ab al-aminin qala Allahu ta'ala إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض إلى آخر الآية. وهذا التنوع في العقوبات راجع إلى تنوع الإفساد الحاصل من هؤلاء. Le deuxième exemple qu'Allah سبحانه وتعالى a donné, c'est-à-dire les mauvaises choses qui ne doivent pas être éparpillées dans ce monde et qui ne doivent pas avoir dans ce monde, c'est l'insécurité. L'insécurité, c'est-à-dire faire en sorte que les gens ont peur. L'insécurité, c'est-à-dire vous créez, c'est-à-dire la peur dans le cœur de gens. Vous transmettez la peur dans le cœur de gens. C'est-à-dire qu'à chaque fois que les gens auront peur, vous faites quelque chose que chaque fois les gens ne sont pas en sécurité. Et c'est pour cela qu'on dit toujours aux médias que le musulman ne tue pas les gens. Le musulman n'a pas eu l'autorisation avec Allah et n'a pas eu l'enseignement de Mohammed صلى الله عليه وسلم d'effrayer les gens, de faire peur les gens. Ça, c'est parmi les choses qu'Allah سبحانه وتعالى a interdit, c'est-à-dire dans le Coran. C'est pour cela Allah a dit dans le Saint-Coran: الذين يسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا. C'est-à-dire la punition est très sévère même dans ce monde. C'est lui qui effraie les gens, c'est lui qui pose des bombes à gauche, à droite, c'est lui qui tue les gens, il doit être tué. L'islam a enseigné que c'est lui qui fait peur aux gens. C'est pour cela même le prophète صلى الله عليه وسلم a dit que si tu as quelque chose, c'est-à-dire en fer dans ta main, tel que couteau, tel que n'importe quoi en fer dans la main, ne montre jamais ça devant ton frère musulman. Même si tu plaisantes, même pour plaisanter, on n'a pas le droit de montrer un fer, un morceau de fer, c'est-à-dire devant un frère musulman, ou bien devant une soeur musulmane, ou bien devant n'importe qui. C'est interdit dans l'islam. Parce que le prophète صلى الله عليه وسلم a dit: il se peut que le شيطان touche ta main et que ça rentre. Il se peut que le شيطان t'aide à commettre quelque chose qui n'est pas bien et que tu tombes dans la voie de l'enfer. Tu tombes dans le chemin de l'enfer. Alors c'est pour cela, c'est interdit dans l'islam de faire peur aux gens, c'est interdit de l'islam de créer l'insécurité, c'est interdit de l'islam, c'est-à-dire de mettre quoi que ce soit, hein, comme la peur dans un cœur d'un musulman ou dans le monde entier. Anisan'ireo zavatra izay lazainy Allahu سبحانه وتعالى ratsy ary tsy tokony aely ary tsy tokony hisy amin'ny toerana anankiray dia ny fampirorohona izay atao ny maro am'izao fotoana izao maneran-tany. Ary isika moa fa miteny foana isan'andro fa ny mpino islamo tsy mampihorohoro zany, fa ny mpino islamo dia manaparitaka ny fiadanana sy fiandriampahalemana fa tsy mampihorohoro ny asan'ny mpino islamo. Ary zay mahatonga ny Allah entitra be amin'izany fampihorohoroana zany anatin'ny Qur'an. Milaza mihitsy izy ka raha misy olona manao an'izany na misy olona tafamono olona dia tokony hovonoana zany olona izany, na tokony hofantsihana ny tanany, na tokony omena sazy enitra de enitra izy, araka ny voalazany Allahu سبحانه وتعالى anatin'ny boky masina Qur'an. Ka isika mpino islamo tsy mampihorohoro, tsika mpino islamo tsy mampatahotra itsika islam. Zay mahatonga ny mpaminany Mohammad صلى الله عليه وسلم laza manao hoe na misy zavatra, raha misy vy izy amin'ny tananao dia tsy mety ary voarara mampiseho an'iny vy iny amy rahalanao na misangisangy aza hoe omeko an'ity na vonoko an'ity nao fa fady sy voarara ny fanaovana an'izany anatin'ny finoana islamo, izay midika fa izany fampihorohoroana zany dia lavitra antsika mpino islamo. ومن الإفساد في الأرض تعاطي الفواحش والرذائل من زنا ولواط، ولهذا ذكر الله سبحانه وتعالى في عليه السلام. ومناجاته لربه أنه قال رب انصرني قال رب انصرني على القوم المفسدين، يعني بذلك إتيانهم للفواحش والرذائل والخسائس، مستنجدا بالله طالبا نصره جل في علاه. Parmi les mauvaises choses qu'Allah سبحانه وتعالى a dit de ne pas faire, de ne pas l'éparpiller, ce qu'on vient d'entendre, c'est quoi? C'est l'adultère ou bien, c'est-à-dire ceux qui ont fait le peuple de Lut عليه السلام, c'est-à-dire l'homosexuel qui s'éparpille dans le monde aujourd'hui. Donc c'est parmi les choses qu'Allah سبحانه وتعالى a interdit qu'on l'éparpille, on a interdit qu'on ne le fait pas et nous a incité, c'est-à-dire de ne pas inciter les gens de commettre cela. On sait très bien que c'est la maladie qu'il y a aujourd'hui dans le monde entier, hein, le زنا, l'adultère, c'est-à-dire surtout à Madagascar, on voit très bien qu'avec manque d'éducation, on voit que c'est éparpillé partout, l'adultère. C'est comme si que le gouvernement a même autorisé cela. Et pourtant c'est pas vrai. Et pourtant c'est pas vrai. Mais simplement c'est l'habitude. On a eu l'habitude, hein, depuis même l'enfance, on nous a enseigné déjà de s'asseoir à côté d'une fille. Depuis même à l'éducation à l'école, on enseigne déjà les enfants à s'asseoir, hein, à côté d'une fille. Donc tout cela, pour nous les musulmans, c'est interdit. Parce que pourquoi? Allah سبحانه وتعالى nous a ordonné de ne pas éparpiller le mal, de ne pas éparpiller les mauvaises choses et d'empêcher que cela s'éparpille. Donc on doit faire très très attention pour ces choses qu'Allah سبحانه وتعالى nous a dit de faire attention. Manarak'izay anisan'ny zavatra lazainy Allah tsy tokony aely ary tsy tokony ataotsika ny anelezana an'izany dia ny fijangajangana sy ny fanambadian'ny lahy amin'ireo lahy. Hitatsika fa mpaminany Lota عليه السلام dia nangataka tamin'ny Allah izy amin'ny alalan'ny andiany izay nivakitsika teo hoe: "O ry Allah, avoty zahako a amin'ireo olona izay mpanao ratsy na mpampiely raha ireo zavatra ratsy." Hitatsika fa zavatra ratsy ireo zavatra reo ka tsy tokony ataotsika. Ary isika eto Madagasikara dia mila mitandrina mafy amin'izy io. Misy olona mananjanaka vavy iarovany le zanany vavy, fa le zanany lahy manao zay tiany ataony. Ohatrany hoe زنا io a haramy foana amy vehivavy fa halaly izy amy lehilahy. Zany tsy anatin'ny finoana islam, tsy nanavaka an'izany ka zanakatsika na lana vavy omena fitaizana. Ary io fanaovan'ny zanakatsika sy tanora زنا io a sy fanaovana asa ratsy io a dia anisan'ny mampiaina ny fampivoarana ny firenena, anisan'ny mampiaina ny tombotsoa sy fahasoavana izay azo anatin'ny tokantranontsika. Ka tsika mpino islamo zany a anisan'ny nampianarin'ny mpaminany Mohammad صلى الله عليه وسلم ary anisan'ny entitra izy amin'io zavatra io a ka tsika mpino islamo zany tokony miavaka amin'ireo vahoaka izay mino eto Madagasikara, fa tsy itsika ndray a mahita hoe isika no manana karazana hoe fahamorana ny fanatanterana an'izany zavatra izany. Isika tokony tsy vitany hoe isika tsy manao, isika ihany koa manakana an'izany. Zay mahatonga ny mpaminany Mohammad صلى الله عليه وسلم mampianatra amin'ireo tanora izy: rehefa ianao mbola tsy afaka manambady, tanterao ny fifehezana, fa iny zany anisan'ny manampy anao amin'izany tsy amin'izany fijangajangana izany. Fa isika mpino islamo, isika tanora, dia aoka isika mba hitsahatra am'izay amin'ny fijangajangana, fa io rahalahy sy ranabavy ajaina tsy mitondra atsika amin'ny fahasambarana, tsy mitondra atsika amin'ny fandrosoana, tsy mitondra atsika amin'ny fahalalàna, vao meka manary atsika, manary ny taranaka atsika, manary ny vahoaka atsika. Firy zao misy amitsika eto maro mananjanaka a nord, mananjanaka ouest, mananjanaka sud, jiaby io zanaka haramo jiaby a aramo jiaby zaza jiaby io a satria ajiboka gauche le raha, ajiboka droite, ajiboka sud, efa tsy misy raha tso miandrasana fa tsy sida, ajiboka amy sida sisa. Satria maninona? Fijangajangana tsy mety vita. De tsy menatra anao hiatraka ny Allah am'ireo zanakanao haramo jiaby nafafifafinao eran'ny Madagasikara io? Ino hamalinao an'i Allahu subhanahu wa ta'ala rapitso? Hoe aha, tsy tantiko. Hilaza anao ve tsy tantiko? Aha, hilaza anao hoe maro loatra vehivavy ta Madagasikara? Sa hilaza anao hoe mora loatra vehivavy ta Madagasikara? Sa inona ho lazainao devant Allah? Aza adinoina fa zay olona mijangajanga fa ny lazaintsika sazy mahazo azy. Aboridana an'i Allah, alatsaka anaty lafaoro miboridana, doroana vatanao jiaby. Zay le sazin'olona mijangajanga. Ampidirina anatin'ny lafaoro, efa misy lafaoro spesialy any, antsoina hoe lafaoron'ny fijangajangana. Afo be mileladelaka anatiny ao anao alatsaka miboridana, ahaizanao manko hoe manakory le najibojiboka anao à droite à gauche iny, hainao tsara izy amin'io, ho regninao tsara izy amin'io, mahamay izy amin'io, ho hitanao ka raha anao efa tia hanajibojiboka, miomàna, enga anie Allah hiaro antsika, hiaro zanaka antsika amin'izany zinà izany fa fa mampalahelo loatra raha tsika mpino islamo tafalentika anatin'izany zavatra izany dia anisan'ny manimba taranaka, anisany manao zavatra tsy mety tsika amin'ny fanatanterahana an'ireo zavatra tsy tian'i Allah, aqulu hadha al-qawl wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruh innahu huwa al-ghafurur rahim. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أيها المؤمنون عباد الله ومن عجيب أمر المفسدين في كل زمان وأوان أن الواحد منهم إذا نهي عن الفساد وحذر من ذلك زعم أنه مصلح وليس بمفسد قال الله تعالى وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحين أو إنما نحن مصلحون. Très souvent, quand tu dis avec une personne que tu es en train d'éparpiller les mal, il a dit non, je suis en train de faire les bonnes choses. C'est-à-dire, ne faites pas le mal dans ce monde. Il va lui dire non, moi je suis en train de faire le bien. Je suis en train de faire le bien. قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون. Ce sont eux qui éparpillent en réalité les mauvaises choses. Donc, mes chers frères et sœurs, on doit faire attention, on doit toujours se demander à nous-mêmes, est-ce que nous sommes en train d'éparpiller le bien et ou en train d'éparpiller le mal? Est-ce que nous sommes en train simplement de faire le bien et d'éparpiller le bien et de ne pas empêcher le mal, ou bien on fait les deux ensemble? C'est-à-dire, nous les musulmans, كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Et pour terminer, il ne faut pas oublier qu'aujourd'hui, à Madagascar, nous avons tellement de problèmes. À cause de quoi? Parce que nous faisons peut-être le bien, mais nous n'empêchons pas le mal. Aujourd'hui, il manque de la pluie à Madagascar. Aujourd'hui, il manque de la pluie à Madagascar. Aujourd'hui, les fruits ne sont plus délicieux comme avant à Madagascar. Vous allez manger une banane, aujourd'hui pas comme auparavant. Vous allez manger quelque chose à Madagascar, le litchi, vous allez voir que le litchi est devenu trop petit. Il ne faut pas oublier que c'est à cause de nos péchés. Aujourd'hui, tout ce que tu vois à Madagascar, il n'y a plus de baraka. Il n'y a plus la bénédiction d'Allah سبحانه وتعالى. Maintenant, on s'étonne qu'il y a beaucoup de délestages à Tananarive, mais il n'y a pas d'eau. Qu'est-ce que vous voulez faire? Il n'y a pas d'eau, il n'y a pas de pluie. Mais normal, le délestage. Donc il ne faut pas oublier, mes chers frères, la parole que Nuh عليه السلام nous a dit: فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. On doit se repentir vers Allah, on doit empêcher le mal, on doit appeler les gens vers le bien, on ne doit pas laisser les gens, c'est-à-dire perdre dans la perdition. Aujourd'hui, nous qui sommes déjà grands, nous les jeunes, on connaît, nous tous on connaît, nous tous on connaît que le Père Noël, c'est une mensonge. Le Père Noël, c'est quelque chose qu'on a inventé. Mais nos enfants vont à l'école, petit papa, petit papa. Le grand papa n'est pas là. Les petits papa, ils chantent ça dans notre maison, on dit rien. Ils viennent chanter ça dans notre maison, on dit rien. Et pourtant, on sait très bien que c'est une chose inventée, mensonge. Et puis on même, quelquefois, même les faibles parmi nous, quelquefois, les faibles parmi nous, il fait trop croire à son enfant qu'il viendra le petit le soir pour déposer le jeu. Il viendra le soir pour débaucher, c'est-à-dire le jeu. Donc tout ça, mes chers frères, ce sont les choses qu'Allah n'aime pas. C'est une mensonge, Allah n'aime pas. Une chose qu'on a inventée, Allah سبحانه وتعالى n'aime pas tout cela. Donc à nous de guider nos enfants, d'éduquer nos enfants, mes chers frères. Parce que si la bénédiction d'Allah سبحانه وتعالى arrive, il ne va pas regarder qui était bien, qui était mauvais, mais ça arrive comme il arrive aujourd'hui. J'ai appris dans une place ici à Madagascar, écoute-moi bien, j'ai appris dans une place ici à Madagascar, maintenant, en ce moment où nous vivons, il y a quelques jours de cela, à chaque fois qu'il y a une femme enceinte, elle accouche, la mère morte et l'enfant est mort. En ce moment, c'est ce qui se passe à Madagascar. Il y a quelques mois, là, à chaque fois une femme va pour accoucher, une musulmane, je parle, à chaque fois qu'elle va accoucher, elle meurt et l'enfant meurt. Pourquoi? Pourquoi? Parce que les musulmans ne sont plus là. Parce que les musulmans ne veulent plus suivre l'enseignement de Mohammed صلى الله عليه وسلم. Il n'y a plus de توبة, il n'y a plus de repentir. Donc ça va venir des choses pareilles. Donc à nous de retourner vers Allah et de se repentir vers Allah, mes chers frères et sœurs. Amarana anazy dia mbola betsaka zavatra tokony lazaina nefa fotoana efa lasa de lasa dia hitatsika fa ireo olona izay lazainao hoe aza manao zavatra ratsy, matetika izy milaza aminao: "Ah, tsy ratsy ane zavatra ataoko io fa tsara foana, tsy tsatsy zay, tsy manao ratsy fa tsara ny ataonay." Ka anjaratsika zany mitanina rahalahy sy ranabavy amin'ireo zavatra ratsy rehetra satria ireo zavatra ratsy rehetra reo rehefa tanterahantsika dia isika ihany no ahazo sazy avy amin'ny Allah. Raha jerena hoa eto Madagasikara efa tsy mitovy amin'ny taloha tsony na tsirony akondro na tsiro letchi na lehibe letchi, efa be loatra voatanan'ny mpino islamo, efa be loatra voatanan'ny vahoaka malagasy, efa tsy mahay mibebaka tsony vahoaka mpino islamo. Zay mahatonga tanora jiaby efa tonga mazita amy صلاة الجمعة miankina amy rindrina efa olo 100, efa karaha 100 taona jereo ma tanora jiaby miankina amy rindrina a efa tsy satria le akondro hoanina igny efa tsy vitamine C miditra, vitamine X efa tsy zany lamosina efa tsy mahavita mipetraka anao lava ostazy خطبة lamosina alefa marary anao mbola 13 ans io, 15 ans lamosina anazy efa maty, tsisy tsirony, tsisy baraka, tsisy asoavana avy amin'ny Allah izy koa moa izy tsy natory tamy خطبة. الحمد لله efa chance lehibe io an fa izy indraindray izy eo io a efa micapte izy amle an fa micapte amy 68 hectares izy, 67 eto capte efa amy 68 hectares alemena daholo zany. Tsy misy fahasoavan'ny Allah, tsy misy baraka, tsy misy bénédiction fahalalana, tsy misy bénédiction ireo zavaboarina miny Allah tsika eto, tsy misy bénédiction ny zavatra ananantsika maro. Ka isika zany mila mitanina. Lazaiko teo vaovao farany misy toerana nampilazy ana afako maly tatoato zany isaka vehivavy miteraka maty le reniny, maty le zanany amy mpino islamo. Maro loatra fotana, maro loatra fotana fa tsy mibebaka la mpino islamo. Isaka bevoka zany vehivavy tatoato rehefa miteraka maty reniny, maty zanany. De nanotanana le olona inona mahatonga an'izany a tsy kao zany mila mandinika fa faratsy zany orana fa tsy milatsaka Taninarivo, efa tsy ampy rano, efa feno délestage. Atsika mpino islamo mbola tsy taitra foana. Engany Allahu سبحانه وتعالى anometsika fahasoavana sy analatsika amin'ireo zavatra ratsy rehetrarehetra sy anometsika an'izany lalana mahitsy zany. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم ألف على الخير قلوبنا وأصلح ذات بيننا ووحد صفوفنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم اجعلنا من المصلحين، اللهم اجعلنا من المصلحين، اللهم اجعلنا من المصلحين، اللهم ابعد عنا الفساد وابعد عنا المفسدين، اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم انصر اخواننا في سوريا، اللهم انصر اخواننا المسلمين في سوريا، اللهم انصر اخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا، ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امورنا رشدا، اللهم انا نسالك حسن الخاتمه ونسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك وغضبك والنار، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا واموات المسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين. عباد الله، وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا اعتدلوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. الله. سمع الله لمن حمده. الله. الله أكبر. الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. الله. سمع الله لمن حمده. الله. الله أكبر. الله. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله.